Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Anio Sabata 28 ny volana desambra 2024. Ny tenin'Andriamanitra hovakiana amintsika androany dia ny Amosa toko fahaefatra. Vakiana hatramin'ny farany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mihainoa izao teny izao ianareo ombivavin'i Asana, izay eny amin'ny tendrombohitr'i Samaria, dia ianareo izay mampahory ny mahantra sy manorotoro ny sahirana, ary miteny amin'ny vadinareo hoe, Mitondrà hosotrointsika. Ny Tompo Andriamanitra no efa nianiana tamin'ny fahamasinany hoe, Indro ho avy aminareo ny andro, izay hitarihana anareo amin'ny farango, sy izay sisa aminareo amin'ny fitana. Avy eo amin'ny banga no hivoahanareo, samy amin'izay hintsiny avy, ary hatsipy any Hermona ianareo, hoy ny Tompo. Mankanesa any Betela ka manotà, ary any Gilgala ka manotà fatratra. Ento isa-maraina ny fanatitrareo alatsa-drà, ary isan-kateloana ny fahafolon-karenareo. Mandoroa fanati-pisaorana miaraka amin'ny mofo misy masirasira. Miantsoa fanatitra an-tsitrapo, eny, ambarao izany, satria ny toy izany no sitrakareo, ry zanak'Israely, hoy ny Tompo Andriamanitra. Izao kosa no efa nataoko anareo, nataoko mitsako tsy misy ianareo tany an-tanànanareo rehetra, ary nasiako tsy fahampian-kanina tamin'ny fonenanareo rehetra, nefa tsy niverina tamiko ihany ianareo, hoy ny Tompo. Izao anefa no nampihantona ny ranonorana tsy ho aminareo, raha telo volana sisa tsy ho fararano, Koa tamin'ny tanàna iray no nampilatsahako ranonorana, ary tamin'ny tanàna iray hafa kosa tsy mba nampilatsahako. Ny saha iray dia nilatsahan'ny ranonorana, ary ny saha iray hafa kosa tsy mba nilatsahany dia maina. Dia nivembena ny tanàna roa aman-telo nitady rano tany amin'ny tanàna iray. Kanjo tsy afaka hetaheta izy, kanefa tsy niverina tamiko ihany nareo, hoy ny Tompo. Efa nasiako tamin'ny vary mainan'ny hafanana sy ny maty fotsy ianareo, ny tanimbolinareo maro, ny tanimboalobokareo, ny aviavinareo ary ny hazo olivanareo dia nohanin'ny valala. Nefa tsy niverina tamiko ihany ianareo, hoy ny Tompo. Efa nandefasako areti-mandringana tahaka ilay tany Egypta ianareo. Novonoiko tamin'ny sabatra ny zatovonareo, sady nobaboina koa ny soavalinareo. Nampiakariko eo am-bovonana ambavahoronareo ny hamaimbon'ny tobinareo, nefa tsy niverina tamiko ihany ianareo, hoy ny Tompo. Efa nisy tanàna noravako teo aminareo, tahaka ny nandravan'Andriamanitra an'i Sodoma sy Gomora. Koa efa tahaka ny forohana nosarihana tamin'ny afo ianareo, nefa mbola tsy niverina tamiko ihany ianareo, hoy ny Tompo. Koa izao no hataoko aminao, ry Israely ô, satria hahatonga izany aminao aho, dia miomàna eo amin'Andriamanitra, ry Israely ô. Fa indro ilay mamolavola ny tendrombohitra sy mahary ny rivotra ary mampahafantatra ny olombelona izay heviny, dia ilay mahatonga ny maraina ho maizina ary mandia ny havoana amin'ny tany. Ny Tompo Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no anarany. Izany ny tenin'ny Tompo.